Nahavitany fianianany androany tetsy amin'ny fitsarana tampony Tetsy Anosy ireo mpikambana vaovao mandrafitra ny CENI hiantso fivoriana ny zoky olona amin'izy ireo afaka 3 andro. Manaiky anaovana tombam-bidy amin'ny fananana izay voakasika amin'ny tetikasa Tanamasoandro ny akamaroan'ireo olona mety ho voakitika amin'izany hiditra amin'ny dingana fandiniana ny fanonerana ny komision'ny fanjakana misahana izany. Na dia niena aza nitrangana tsy fandriam-pahalemana ankapobeny manerana ny nosy tao anatin'ny 3 volana izao dia nitrangana fakanan-keriny amina faritra vitsivitsy no mbola tsy voafehy ka tsy maintsy foanana izany araka ny tombanezaka nataon'ny Emonaty androany. Mbola ambany ny tahan'ny olona mitondra antsimokaretina VIH sida eto amintsika satria aotra faingo 3 isan-jato izany kanefa hita kosa fa miamitombo ny vony ka mila fahamailona hatrany hoy ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. Falmerabantsika rehetra ny tokantrano tonga soa ato anaty Viva événement amin'izao alina izao ary manasa antsika mpanazana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany. Tontosandroany tetsy amin'ny fitsarana tampony Anosy ny lanonana fandraisana ny fianianan'ireo mpikambana vaovao mandrafitra ny voamera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana na ny CENI. Nanatrika izany fandraisam-pianianana izany ny filoham-pirenena sy ireo filoha ary ireo solitena ny androm-panjakana araka ny lalàna feh azy ireo dia hiantso fivoriana tsy ara-potoana ny zokiny indrindra amin'ny mpikambana vaovao amin'ny CENI 3 andro aorian'izao lanonam-pianianana izao. Judikaela Radjenirina, Rado Ramananjatovo eo amin'ny sary ny Ando Raja Andraibe. Ny lalam-panorenana sy ireo didy aman-dalàna manan-kery eto amin'ny firenena ny tsy fitanilana ary ny famindrehana eo am-panatanterahana ny asany. Ireo no zava-masina ho tandrovan'izy Sivo Miralay mandrafitra ny voameram-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana manomboka androany. Araka ny fianianana nataony teto anoloan'ny fitsarana sy ny filohan'ny Repoblika, filohan'ny filakevitra ambonin'ny mpitsara androany. Mianina aho fanatanteraka ansakany fiandavana ary ampamendrena ny andraikitra tolotray amin'ny voamera maleo tena momba ny fifidianana. Iasa ampahaleovan-tena tanteraka fa tsy hanao fijery mitanila ka ny fanajana ny lalam-panorenana sy ireo didy aman-dalàna manan-kery no hoany baiko ahy amin'izany. Anaja mandrakarivo eo am-panatanterahana nandraikitra ny hasan'ny asan'ny tompon'andraikitra tsirairay ary tsy amboraka ka naovinanaovina ny tsy ambaratelo izay takiny ny asa sahaniko. Na fianoro fepetra rehetra voalaza ny lalàna laharina 524 tsipika 420 tamin'ny fomba ny fidianana sy ny fanendrena ary nahazo ny fankataovan'ny filohan'ny Repoblika izy ireo ary manomboka amin'izao fianianana izao ny fandraisan'ny asany izay voalohany amin'izany ny fivoriana tsy maintsy ho tanterahany ao anatin'ny 3 andro manaraka. Zay vao androany indray asa dia androany manomboka androany ariva zahay dia fa io no raha doninay fa mialohan'izay andinika an'izay règlement intérieur zay ny voalazany lalàna mampiatra lalàna isika fa dia amin'ny zoma zahay mandinika ny formation ny fametrahana bureau vaovao ny CENI. Ianareo ny voalazan'ny premier président eo hoe manana 3 andro zahay anaovana an'izay dia hitatsika eo mety vitanay alohan'izay zay lalàna ihany nampiaritsika fa tsy mahazo manao mihoatra an'izay atsika. Haharitra 9 taona tsy azo avozina ny fepotona iandreketan'izy ireo ny adidina kinina aminy dia nikarakara ny zodram-pifidianana eto amin'ny tanin'ny Repoblika. Ny rarisosi nakahero azy ireo amin'izany asa makadiry sahany izany ny filoham-pirenena. Inona fa vita ny andraikitra nakinina taminy ireo mpikambana andrafitra ny CENI vaovao raha nambaran'ireo olon-tsotra nambaran'izy ireo fa adidy goavana miandry ireo birao vaovao ireo amin'ny fitandrona ny mangarahara amin'ireo fifidianana. Zon'ireo olom-pirenena ihany koa ny manara-maso ny fomba fiasan'izy ireo ho hiatran'ireo olon-tsotra. Ary tahaka izao ary izay fanampanazavana izay. Fa anjarantsika kosa no manara-maso ny asan'ny vahoaka rehetra fa mino afa angarahara satria olona tsy mitanila ny fahitako azy. Ny andrasana amin'ny CENI dia ny fangaraharaana amin'ny izay fifidianana izay isy eto amin'ny firenena.
Iresaka momba ny fanamboarana ny tanamasoandro koa sika atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Mamarana ny tomban'ireo fanaovan'ny olona manokana voakasika amin'ny tetikasa tanamasoandro ny komision'ny fanjakana androany ariditra amin'ny dingana fandiniana ny famonerana ho an'ireo olona voakasika amin'ny tetikasa amin'izao fotoana. Misy ny fanonerana ara-materialy, misy kosa ny fanonerana ara-bola araka ny safidin'ireo mponina. Ny akamaroan'ireo mponina dia nanaiky nanaovana tombana raha ny fanazavan'ny eo anivon'ny sekretera-panjakana miadidy ny talàna vaovao sy ny toeram-ponenana. Etsy ankilany dia miditra amin'ny dingana voalohany amin'ny tetikasa ihany koa ny sekretera-panjakana miadidy ny talàna vaovao sy ny toeram-ponenana dia ny fampiasana avy hatrany ireo tampim-panjakana afaka anorenana. Naterako tomafy sy Njara Randriantsov. Maharitra 5 andro ny asan'ny komisiony mpanjakana misahana ny tomban'ireo fananan'ny olona voakasika amin'ny tetikasa tanamasoandro. Efa mamarana ny tomban'izy ireo ankehitriny ariditra amin'ny dingana fanjaniana ny fanonerana ny fananan'ireo olona voakasika. Napetraka ihany koa tao anatin'izany ny birao ifotony ho an'ny tetikasa eny amin'ny fokontany fonenana komuna Mirtsiatosika nandraisana ireo fanontaniana sy ny fahampalalana ireo mponina mahakasika ny tetikasa tanamasoandro. Tsy misy ny olona overzo mihitsiny atao anatin'ity tetikasa ity ho an'ireo olona rehetrarehetra izay manana fananana tafiditra ao anatin'ilay tetikasam-panjakana. Voalohany indrindra raha manana izy ny pirofo fananantany titre cadastre na karatany dia tsy maintsy izy isitraka an'ilay indemnisation eo amin'ny tany izay misy azy, izany hoe izy vidina tany zany omena azy. Ho an'ny olona ihany koa izay nanao fanamatisa milaly manana izy ny asa fivelomana eo ambonin'izay tany izay na fambolena na fiompiana dia tsy maintsy mahazo ihany koa ny onitra mifanaraka amin'izay. Ary tsy mijery fotsiny fanjakana fa efa nijery ihany koa an'ilay eritreretina hoe mety ho fatiantoka ao aorianan'ilay fialana eo amin'ilay faritra iasana dia efa misy zany ny mesure de compensation izay eo amin'ny 5 taona eo. Efa mijery ihany koa ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao tany ety manodidina ety izay mbola tanim-panjakana afaka omena an'ireo olona sasany izay meritreritra zany hoe tany ihany azy ny ilainy fa tsy mila vola izy. Etsy ankilany vitsy ireo tonga nanantona ny birao ifotony tetikasa napetraky ny fanjakana. Anton'izay efa avitsiana izay ny efa fahafantaran'ny olona ny mahakasika ny tetikasa raha ny fanazavana. Na fahafahana ao aorianan'ny fahazahoanan'ilay notification omeny fanjakana zany ny olona tsirairay amin'ilay fitombam-bidin'ny tany sy ny fananany dia raha ohatra ka tsy afapo izy ao anatin'izay fanapa-kevitra izay dia manana fahafahana izy manantona ny sampandraram-panjakana mahefa zany hoe ny tribunaly manao an'ilay atao hoe fixation judiciaire mangataka contre expertise. Raha ohatra ka tsy afapo izy tao anatin'ilay tombana nataon'ny komisiona. Amin'izay fotoana izay zany rehefa mivoaka ny didin'ny tribunaly dia tsy maintsy manarak'izay na ilay olona nanao fangatahana na ny fanjakana. Mifandrin-dalana amin'izay dia miroso ny tetikasa fanorenana ny tanamasoandro ka hitra amin'ny dingana voalohany dia ny fanorenana ireo site ministeriel amin'ny tanim-panjakana eny Tsimabehomby i Mirtsiatosika. Ny sekretera-panjakana miadidy ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana araky ny nambarany. Aorian'izany no ilaina ny fanotarana ka antony anaovana ny dingana ara-panjakana rehetra ankehitriny. Nanamafy kosa ny sefin'ny distrikan'Arivon'ny Mamo fa tokony fanantona hatrany raha misy tsy mazava momba ny tetikasa. Efa misy amin'ireo mponina no efa tonga manantona raha misy tsy fahazoana ny fanazavana. Manentana hatrany ireo mponina nefa izy anantona ny birao ifotony tetikasa ahazoana fanazavana misy kokoa. Fanampanazavana momba izay. Ho antsika rehetra izay ataoko hoe vahoaka voakasiky ny tetikasa dia efa izay nametrahana ny tony birao ifotony tony ahafahantsika mangataka ny fanazavana rehetrarehetra satria betsaka ny resaka izay mety mifaomafao any ambadika any dia tsarytsika manantona ny tony birao tony ary manarak'izay ihany koa dia zao hoe raha misy zavatra tsy mazava misy tompona andraikitra afaka tonona foana ny ato anatin'ny birao ny anivo ny arrondissement administratif ary indrindraindrindra ihany koa ny ao amin'ny biraoan'ny district izay afaka mandray atsika amin'ny fanazavana izay tiatsika tenenina foana. Izahay zao maro ny taratasy tonga aty aminay mangataka fanazavana, mangataka fangatahana, maneho etaeta ihany koa ao anatiny ty le tetikasa ity dia raisina tanandroa daholo izany rehetrarehetra izany.
eo amin'ny vaovaony ny toekarena miankina amin'ny fivoarana valanaretina Covid-19 sy ny falolorana torohevitra amin'ny daty sy tety andro ho an'ny sidina izay ataon'ny kompania mpitaterana labakabaka no ahafahan'ny fitondram-panjakana mandinika ny fisokafany seranam-piaramanidina ao Anosy Be manoloana ny fitarainan'ny mponina ny toerana misehatra amin'ny fizahantany tonga tao Anosy Be ny ministry ny fizahantany ny eno ary mifanakalo hevitra tamin'ireo mpandraraha amin'ny fizahantany tao an-toerana omaly araka ny toromarika avy amin'ny filohan'ny repoblika fandraisana miray eo amin'ny sariny Njara Randriantso. Nisehatra ny fizahantany ny tena ivelomany ankamaroany mponina eto Anosy Be Elville. Tsy maintsy jerena kosa nefa ny fepetra tokony apetraka rehetra tsy hiverenan'ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 eto an-toerana. Mbola tsy nisy ihany koa hatreto ny tety andro naroson'ny kompania mpitaterana labakabaka ho an'ny sidina eto Anosy Be saingy eo am-panomanana izany izy ireo. Miomana ny famolavolana ny tety andro an'ny sidina eto Anosy Be izahay ary hoentina ny fitondram-panjakana ny fandinihan'izany. Miankina ny fahafahan'ny seranam-piaramanidina mandray ny isan'ny sidina izany, ohatra ny eto Anosy Be tsy ho afaka mandray sidina efatra mihitsy satria tsy hita izay anaovana izany raha toa ka tsy misy ny mpandeha. Fa efa zava-dehibe ny fisian'izao fifanankalozana izao. No mafisan'ny ministra ny fizahantany kosa fa vonina hatrany eno sy ara-idinika ny fomba ahafahana mampiroborobo ny sehatra ny ministera ary miaraka amin'izay ny fomba atao mba tsy hiparitahan'ny valanaretina Covid-19 indray. Sahirana mpandrara sy fatantsika fa ty fizahantany tia ny tena hoe iainona ny akabeazan'ny vahoaka eto Anosy Be dia mazava be zany ny fanontaniany hoe rovina ny sokatra Anosy Be. Tsika minana zava hoe ao anatin'le ataontsika hoe ouverture progressive tsika mijery an'ny zava-misy rehetrarehetra ary indrindrandrindra mijery ihany koa raha isokatra zany Anosy Be zany dia inona ny fepetra tokony apetraka, inona ny engagement raisiny mpandraraha tsiraray mba tena hoe sur fa tsy hiditra eto amin'tya Anosy Be tya zany valanaretina izany. Natomboka omaly teto Anosy Be ihany koa ny fizarana ireo fitaovana entina ampiarana ny protocole sanitaire izay nazahoan'ireo mpandraraha fiofanana hatramin'ny taona 2020. Fanatao indrindra ho an'ireo tanora sahirana amin'ny fitadiavana asa ny hetsika forum Masaniarivo izay atomboka eny amin'ny esplanade Ankatso ny 17 sy ny 18 ny volana desambra ho avy izao. Isan'ny trano eva ampahafantarana andreo orinasa miara-mombonantoka amin'ny commune amin'ity fotoan'ity ary tolorarana maro samihafa ho an'ireo tanora tonga mitsidika fanazavana mom'izay. Isy ny famelabelan-kevitra izay moa na forum azy isy ny famelabelan-kevitra mahakasika ny tontolon'ny asa sy ny fananganana orinasa. Isy ihany koa ny fampiofanana mahakasika ny fitadiavana asa zany hoe mety isy zany ao fampianarana manao CV, fampianarana manao lettre de motivation, ny fampianarana manao fomba fitadiavana asa amin'ny ankapobeny zany hoe fitenenan'ny vahiny azy moa ny technique de recherche d'emploi. Amin'io ihany koa isy ny fifampizarana traikefa amin'ny samy mpandraraha zany hoe ny amin'ny teny vahiny no mahazatra antsika le hoe success story zany hoe ny lalana nidiavin'ny olona anankiray hoe hatraiza ny lalana nidiaviny mba hifampizarana amin'ireo tanora ireo. Isy ihany koa ny trano eva izay fampirantiana mahakasika ny orinasa tsirairay avy sy fandray anjara. Fanampirisika ny orinasa tsy miankina indrindra ireo mampiasa olona maro mba hanentana ny mpiasana anao vaksiny italen'ny OIT eto anivon'ny ranomasimbe indianina. Izany dia mba ahafahana miantoka ny fiodinan'ireo orinasa hatrany satria hita fa tsy mbola foana ny valanaretina araka ny nambarany. Fanampanazavana mom'izay. La nouvelle tendance est marquée par l'arrivée des vaccins. Ny zava-dehibe tokony ho fantarina dia ny hoe nateo aza ny vokatra tsy ny fandalovan'ny valanaretina Covid-19 dia misy ny fanantenana amin'ny fiverenan'ny toe-karena amin'ny laoniny amin'izao fahatongavan'ny vaksiny izao satria efa voamarina maneran-tany fa ny fanaovam-baksiny dia nahazoana vokatsoa tamin'ny fanarenana ny toe-karena sy ny fisokafan'ireo tsenam-barotra sy ny tsenan'ny asa indray ary efa nanaporofo izany ara-tsiantifika ny OIT fa raha misy olona 440 vita vaksiny dia misy asa raikitra tsy foana ao amin'ny tsenan'ny asa
antony anentanany OIT ny OMS sy ireo vondrona iraisam-pirenena maro samihafa amin'ny fanaovam-baksiny satria akoatra ny fiarovan'ny mpiasan'ny tenany sy ny fianakaviany dia mandray anjara betsaka amin'ny famerenana ny toe-karena sy ny sehatry ny asa izany. Celle qui a été vaccinée protège sa famille et aussi ça contribue à relancer l'économie et le monde du travail. Rehefa miresaka izay valana aretina COVID-19 izay hatrany sika dia mafisiny indray ny fampanajana ireo fipetrasakana entina hisorohana ny fiparitahan'ny valana aretina COVID-19 araka ny nambaran'ny mpitandron'ny filaminana androany na dia mbola hita avy hatrany na dia mbola tsy hisy avy hatrany ara ny fanasaziana dia manentana ny rehetra ny mpitandron'ny filaminana mba samy hanaja ny fipetrasakana indrindra fa ny fanaovana arovava-orona anaovana fanentanana bebe kokoa kosa ny fitateram-bahoaka raha ny fanazavana hatrany miary vola tsy ferana sy setra randrenasina mitondra ny tatitra momba izay. Hita fa mbola goragora ny fanajana ny fipetrasakana raha no an'ny eto andrenivohitra manokana. Marobe ireo olona hita amin'ny famezivezena an-dalambe no tsy manao arovava-orona. Taorian'ny notana voaka ny prefenan-Antananarivo dia nilaza androany ny mpitandro filaminana fa hanamafy ny fanentanana ny mponina amin'ny fanajana izay fipetrasakana izay, indrindra fa ny fanentanana ho an'ireo fiara fitateram-bahoaka. Izany hoe rehefa hipetraka moa efa mipetraka teo foana fa raha antsika manaiky fa somary gora izay fipetraka nefa dia misy izay arapelana nataony sy baiko namen'ny préfet izay ka ny hanompoana azy dia tsy maintsy mendy amin'ny sensibilisation foana aloha tsika. Sensibilisation misy stabanera indrindrina kasopôsy ny tena hitako ezaka tokony ataontsika mafy dia mahakasika ny fitateram-bahoaka satria dia raha mahita fa somary misy goragory ny amin'ny fanajana amin'izay kanefa le ka dia mampanahy ihany ny fisotranesina ohatra ka tsy mafytsika amin'izay resaka sensibilisation zao diny amin'izao. Aorian'ny fanentanana vao mety hiroso amin'ny fanasaziana mpitandro filaminana. Tsy tokony hiandry fanasaziana nefa vao hanaja ny fipetrasakana satria sady fiarovana ny tena izany no fiarovana ny hafa ihany koa. Entanina ihany koa ny olom-pirenena tsirairay avy mba hiroso amin'ny fanaovam-baksiny fanefitry ny COVID-19. Resaka momba ny tsy fandriam-pahalema isika atao anatin'ity vaovao manaraka ity. Tato anatin'ny 3 volana dia niena ny tahan'ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny ankapobeny ho ny avy eo anivon'ny Emonat. Tsapa ihany kosa nefa fa nisan'ny tranga maro fakana-keriny tamin'ny faritra Analamanga sy Betsiboka sy faritra Loatra Mangoro. Efa misy ireo fepetra izay efa nondraisina sy mbola ho raisina manoloana izany tranga izany sy izay mahakasika ny alatromby ary ireo asa ratsy rehetra izay miteraka tsy fandriam-pahalemana ho hiatrany avy eo anivon'ny Emonat. Setra randrenasy sy miary vola tsy ferana. Asa tsy maintsy mbola izany avy eo anivon'ny Emonat ny anena na hanafoana ny trangana fakana-keriny izay hitan'ny sesisesy tato anatin'ny 3 volana farany tamin'ity taona 2020 sy 2021 ity. Nahitana izany trangana fakana-keriny izany teto amin'ny faritra Analamanga, Betsiboka ary ny faritra Loatra Mangoro. Na dia teo aza nefa izany rehetra izany tsapa hoy ny avy eo anivon'ny Emonat androany fa nahitana fihenany tsy fandriam-pahalemana tato anatin'ny 3 volana farany tamin'ity taona 2020 sy 2021 ity. Rehefa natao ny fivoriana zany dia nanao ny tombanezaka zay dia ny zavatra tsapa. Raha ny atotanitsy aloha ny lazaina dia hita fa niena ny tany tsy fandriam-pahalemana amin'ny ankapobeny. Tsapa kosa nefa fa nisy tranga maromaro vitsivitsy raha ny fakana-keriny. Raha tsy ahivina ihany koa dia nisy ny trangana fanakanan-dalana tamin'ny 3 volana fahatelo teto amin'ny tany amin'ny faritry ny RNC ity dia niraisina ny fepetra rehetra mahakasika izany dia ankehitriny efa azo lazaina hoe milamina zany amin'ny resaka sakan-dalana. Nienatra ny amin'ny 5 isanjato ihany koa ny alatromby nandritry ny 3 volana fahaefatra tamin'ity taona ity raha nitatitra nataony avy eo anivon'ny Emonat hatrany. Ezaka tsy maintsy mbola ho tohizana ho izy ireo ny fanamafisana ny ady amin'ny famotsinomby sy ny alatromby. Ny zavatra tianao marihana zany dia miezaka ny mpitandro filaminana zay misy ny atao mitafika, ny atao polisy-pirenena sy ny atao amin'ny gendarmerie manao ny paikady rehetrarehetra mba azahoana mametraka filaminana sy fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny firenena.
momba ny fandriam-pahalemana mandritry ny fetin'ny faran'ny taona 2024 sy ny fandraisana ny taona vaovao 2024 efa nisy ny toromarika manokana ho an'ireo mpisehatra ao anatin'ny fandriam-pahalemana entina hiatrehana izany. Fa iompana kokoa amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana izay ihany koa no ampiasaina ny teti-bola omeny fitondram-panjakana ho an'ny fampandrosoana ny distrikana ny CIAD 2024 ho an'ny boriboritany fahatelo raha ny lambara ny solombavambahoaka Madagasikara iaina Rafino Manantsoa androany. Jiro manazava amin'ny tanàna misy 70 no zaraina androany ho an'ny fokontany misy 70 ao anatin'ny boriboritany fahatelo. Antoniana Martina eo amin'ny sariny Zara Randriantsoa. Jiro manazava ny tanàna mandeha amin'ny herin'ny masoandro misy 70 eo no aparitaka indray manerana ireo fokontany 70 ato anatin'ny boriboritany fahatelo izay natomboka androany tetỳ Antaninandro ny fizaran'izany. Fisantarana ny fampiasana ilay teti-bola omeny ny fitondram-panjakana ho fampandrosoana ny distrika na CIAD 2024 ity tetika ity raha ny fanazavana. Tamin'ny CLD 2019 zany dia efa nisy ny fizarana lampadaire ho an'ny fokontany 40 sy ny fanamboarana ny tranompokotany izay nasiana hidy vy natao alu daholo zany ny akabeazan'izy ireo dia tamin'ity CIAD 2020 dia mbola namafisana izay iady amin'ny tsy fandriam-pahalemana izay amin'ny fanomezana an'ireo fokontany hafa zany hoe fokontany 70 hafa izay tsy nahazo tamin'ny 2019 zany no natao tamin'ity. Itoy amin'ny asa fanamboarana ireo lalankely izay mampitaraina ny mponina ny tetikasa raha ny fanazavana ihany. Fokontany 4 no isitraka izany dia ny fokontany Ankorondrano Andrefana, Andravoangy Atsinanana, Mandialaza Ankadifotsy ary Ampandrana. Itsekilany nanamafy ihany koa ny solombavambahoaka ny Madagasikara Aina Rafino Manantsoa androany fa efa mihatsara ny fiarah-miasa eo amin'ny governemanta sy ny solombavambahoaka. Voatra ny fiarah-miasa eo amin'ny gouvernemanta sy ny solombavambahoaka rehefa maro ireo zavatra hoe ny voatra teto amin'ny boriboritany fahatelo aloha tsy nina hoe ekipe zany hoe tsy ahitan'izany na ny fandriam-pahalemana dia efa misy ny fiarah-miasa akaiky. Izy tongadana kely angamba ny rapisy dia momba ny ilain'ny mponina indrindra dia ny resaka rano sy ny jiro satria raha ny tana-toa manokana dia efa hita ny ezaka fa mbola minsy manantena fa mbola betsaka ny zavatra afaka atao. Anomboka rahampitso moa ny fihaonana mivantana eo amin'ireo governemanta sy ny solombavambahoaka ny Madagasikara. Iazony tapany avaratry ny nosy sika ato anatin'ity faladihadiana manaraka ity tsy ampy ary tsy masahana ny mponina ao tsirana ny intsony ny famokaran-drano misy ao an-toerana vokatry ny ahitany ihany koa anefa dia miamitombo izay olan'ny rano ao amin'ity renivohitry ny faritra Diana ity fokontany misy 6 mantsy amin'izao fotoana no tsy mahazo rano intsony ao an-toerana. Andoniana Martina eo amin'ny sary ny Kevin Ravony Arson. Raha toka 7 sy 2 alina metatra toratelo isan'andro eo ny rano vokariny izay amatsiana ny mponina Antsirana na faritra Diana dia efa tafakatra 2 alina metatra toratelo isan'andro eo ny tsy fampina rano vokarina amin'izao fotoana ka fokontany 7 no fantatra fa mijaly rano mikaikaika ny mponina. Mijaly rano zay tsy mahazo rano fotony rano nety isaka 3 andro boko amin'izay mandeha. Tanàna iny tanàna boko nety. Rano amin'izay tsy mitombo. Efa misy ny vahaolana izay entina many olan'ny rano ao Antsiranan'io raha nambara ny ministra ny rano ny fidiovana sy ny fanadiovana tankin-drano izay vatsiana amin'ny alalan'ny camion sy alohatreto no noentina ao anatin'izao amean'izao. Iroso amin'ny fananganana foto-dravitra samaritra kosa nefa ny fitondram-panjakana ao an'Antsiranana raha nambarany. Ny fitondram-panjakana dia efa nanomana vola nanaovana torobidy ary efa fantatra ny orinasa manao an'izany amin'ny décembre zao dia tsy maintsy manao installation de chantier zany sur place ny orinasa nahazo azy ary izay no atao hoe vahaolana satria tanjona dia hamokatra hatrany amin'ny 10 000 m3 par jour ny tanjona amin'io tetikasa izay décembre eo zany fa tokony hanao démarrage ny travaux zany ilay orinasa. Ny vahaolana dia alaina avy aty atomboka aty Namaki ho an'izay malala ny Digomo zany no entina hanampiana ny famokarana rano ho an'ny tanànan'ny Antsiranana. Isitraka ilay tetikasa fandatsahan'orana ihany koa ny faritra Diana raha ny fanazavana hatrany saingy mbola andrasana ny fahafenoany ny fepetra.
7.7 tapitrisa ireo olona efa mitondra ny VIH sida maneran-tany hatramin'ny fotoana ny andohan'ny valanaretina. Manodidina ny 7.5 tapitrisa kosa ny olona miaina miaraka amin'ny VIH no nahazo fitsaboana. Tanjona ny anafoana ny sida hatramin'ny taona 3.2 androany voalohan'ny volana desambra no nankalazana ny andro maneran-tany iadinina amin'ny sida izay. Mariana fa sary fanehoana fotsiny ihany no rahantsika atao anatin'ity fanady adinity. Arahoary. Raha ho an'ny Madagasikara manokana dia voasokajy ho maivana ny tany olona mitondra ny VIH sida rampitaina amin'ireo firenena vitsivitsy aty Afrika Atsimo Sahara. Vinavinaina ohatra 5 izany ao anatin'ny sokajy-taona 2020 ka hatramin'ny 2020 taona. Na izany azy, tsikatra fa miamitombo ireo olona vaovao mitondra ny tsimokaretina ary tena nivon'ny fiarahamonina eny izy ireo ka tokony ho mailony rehetra. Maimaim-paona hatreto ny fitsaboana ny VIH eto Madagasikara ary amporisihana ny rehetra amin'ny fanaovana fitiliana ahafahana mitsabo azy ireo hoy ny tompon'andraikitra. Ny fandraisana tanana dia gratuit hatrany, mbola misy ny fanafody gratuit, ny service rehetra gratuit. Tokony ararotana le manao dépistage mba ahafantarana azy mba ahafahana mihinana le fanafody sao dia tara loatra. Samy manana comportement moa fa efa manapa-kevitra ny olona mba mahafantatra mialoha ny toe-batana. Izay tsy voa dia miezaka mitandrina ny tenany, mampiasa préservatif, tsy manao firaisana amin'ny olona maro be ary koa izay voa dia mihinana fanafody mba ho salama tsara ohatry ny olona rehetra. Aretina nandriampakolona maro tao anatin'ny taona 2007 kosa ny VIH hoy ny sekretera jeneraly ao anivon'ny ministera fahasalamam-bahoaka. Ilaina ny fiaraha-mitan'ny rehetra noho izany ny fanafonana ny VIH. Tanjona ny anafonana ny VIH hatramin'ny taona 2012. Tena mamely tapika io aretina io. Eo indrindra no amin'ity nanay amin'ity afatra foya ho atsika. Ndawary iara-iasika ivondrona ifanometana mba hialana amin'ny fanilipiliana sy ny fanavakavahana ka hiara handresy ity VIH sida ity. Io no lohahevitra nentina nanamariana ny andro maneran-tany adiny amin'ny VIH sida androany 2 Desambra. Fa mbola mangataka hatrany ny fampihenana ny hetra amin'ny tombom-barotra ny IGM na ny fivondronam-ben'ny orinasa tsy miankina malagasy. Izany dia mba ahafahana miaro-doha faran'izay aingana noho ny krizy ara-toe-karena vokatry ny valanaretina Covid-19. Andindiny izay amin'ny sarany Tojo Ranefson. Efa miverina tsikelikely amin'ny laona ny roa ara-barotra amin'ny falondranana any ivelany ho an'ireo orinasa tsy miankina misehatra amin'ny famokarana akanjo fitafy sy ny eo fitrandrana harena kibon'ny tany nanomboka amin'ny volana maritsa teo no nakatỳ hoy ny IGM na ny fivondronam-ben'ireo orinasa eto Madagasikara. Na izany na tsy izany, tena mbola mizaka ny krizy ara-toe-karena vokatry ny fandalovan'ny valanaretina Covid-19 ny IGM. Dispositif aloha zany dispositif dia ny hoe niverina ny sokatra indray ny orinasa Getabe tahaka ny Ambadivy izay mamokatra nickel sy cobalt nanomboka tany volana mars 2021. Fantatsika moa fa piasa manarivony no miasa mivantana na ankolaka ao amin'ny orinasa io ary ny vokatra ondran'ny Ambadivy dia ilain'ny firenena tokoa satria recette d'exportation anisan'ny belabe indrindra no entin'ny Ambadivy ho an'ny Madagasikara. Amin'ny sehatry ny secteur textile dia efa niverina tamin'ny laoniny ny fomba fiasan'ireo orinasa ireo raha ohatra ka efa niato efa nijanona ny confinement raha izay ary koa no ny efa sokatra indray velatra indray ireo firenena mpanjifa tahaka ny États-Unis na tahaka ny any Europa. Ho ampitomboana 10 hatramin'ny 900 ny arikarena faobe eto amintsika amin'ny taona 2024 hoy ny fivondronam-ben'ireo orinasa eto Madagasikara hatrara indray ny tahan'ny arikarena talohan'ny fandalovan'ny Covid. Manantena ny fampihenana ny hetra ny IGM mba ahafahan'ireo orinasa manana hainga avao indray. Ny tena vaindondraraha zany aminay sehatra tsy miankina dia ny fanarenana aingana dia aingana ary amin'ny fomba mavitrika mihitsy ny fitombon'ny arikarena amin'ny taona 2022 mba ahafahana mahatratra fitombona arikarena any amin'ny 5,900 any ary fantatsika moa fa na dia hitombo 5,900 raha tsy ho tratra ny fiainana 3,100.
Ny sehatra ny fizahan'ny tany no heverina fa mety ahazo aina vetivety amin'izao fiarenan-doha raha toe-karena izao raha ny tombana nataony vondron'ireo orinasa malagasy hatrany. Ny vaovao-paritra nanoizantsika ny fampahalalam-baovao nateraka otomavy no miaraka aminao anatin'ny vaovao amin'ny teny frantsay. Tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafy amin'ny rapitsindray. Veloma tompoko. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny commune Kadinon'ny Sakay, faritry Bonglava, ny taopambolem-bary nasionaly. Inona fa hitondra fampandrosoana ho an'ny faritry Bonglava, ireo fampitaovana sy masom-boly ho an'ireo kooperativa tao an-toerana sy ny fanoloana ny karatra mamatianina azy ireo ny governoran'ny faritry Bonglava, i Jeneraly Ramiaramanana Joseph. Eo ny masina, eo ny masom-boly, eo ny teknisiana, fampandrosoana ilaina, fampandrosoana hitondra fampandrosoana tokoa izany satria eto amin'ny Bonglava zany zao dia misy ny omby, misy ny vary, zany hoe sady misy ny loka, misy ny vary. Dia afatsakely ataonay hoe mampitany any amin'ny filomapirenena dia averiko fotsiny ilay teny teo hoe ilay adirima hoe Bonglava ho aty irosa. Ny fitonjam-panjakana koa mampandroso. Aleotsika tsy hihanin-kanina, fandao ambolena ny hanina, fa aleo vatena ara-tsakafo mba tsivikanantsika lafo. Ny mpamboly vary rehetra no ampidirina amin'ny matianina hoy ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana tamin'ity fotoan'ity fanombohany izao eto Bonglava izao. Saorana ny ilajoelona tena hoe nametraka hoe tsy maintsy apetraka amin'izay izao digitalisation izao amin'ny sehatra rehetra ary tianay eto ministera ny fambolena sy ny fiompiana apetraka dia ny fanomezana lanja amin'izany hoe asa amin'ny tantsaha tena asa mahavelona ary manamaizy azy ka ametrahana ilay hoe tantsaha mpamokatra matiana reny karatsy mpamokatra reny. Ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana no nahazo vahana nandritra ety andiany faharoa amin'ny foire magnitry Lavanille na foire économique et commerciale natao teto Sambava ity. Ny vokatra Lavanille no nanompanana ezaka manokana ny zahana ny fomba anatsarana tranon'ny kalitao. Kooperativa 4 no nampiranty ny fahaiza-manaony ary ny tsarana ny vokatra izy ireo ka ny komavavy any Ampohimbe Antala no mendrika indrindra. Tsapa ihany koa fa ilaina ny fanatsarana ny makasika ny conditionnement ny Lavanille. Tokony isy ihany koa ny fifanankalozana traikefa eo amin'ireo mpisehatra rehetra izay manao ny asa fivelomana mifototra amin'ny vokatra Lavanille. Maro ireo hetsika hita nandritra izao foire magnitry Lavanille izao, toy ny famelabelarana narahana fanofanana, teo koa ny hetsika karapanondrom-pirenena ho an'ireo tanora feno 20 taona ary ny fanaovam-bakisiny fanefitry ny Covid-19. Orinasa miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana maro moa nandray anjara tamin'ity foire ity ary nampiranty tamin'ireo tranoeva misy 720. Vao misy fandraisana mifiainana antsika tsiraikaraiky foire. Ary ny vokatra andrasantsika zao amare ndraiky afaka mare vity foire ity dia hitombo misy olo zay mividy vokatra amintsika ty ary hiatsara mividy ny vokatra atsika zay ny raha andrasantsika amare afaka mare. Mpanakanto maro ny fanjimy niakatra an-tsehatra teto Mariana fa ity no hetsika voalohany no tanterahana teto amin'ny boulevard de l'Emergence taoriny ny fitokanana azy farany teo iny. Manana andraikitra lehibe amin'ny fanatrarana ny velorano fadimy fahasalamana ho an'ny daholobe ny mpanentana ara-pahasalamana ny fotony na ny agent communautaire satria ireo no mifanerasera mivantana amin'ny mponina indrindra ny lavitry ny tompom-pahasalamana. Mba ho fitonjovana sy fanatsarana ny asan'izy ireny manao atrikasa eto Antsirabe ny fitaliavana misahana ny fahasalamana ny fotony avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka miaraka amin'ny mpiara-miombona antoka rehetra. Ato anatin'ity atelier ity zany ezahana mihitsy zay tena mba tena maivana sy tena tsara ny kalitao an'ireny fitaovana hoentin'ny agent communautaire miasa eny foton'izay zany. Eto amin'ity atrikasa ity zany no ahitantsika ny asa zay ho tanteran'ireny agent communautaire ireny zany eny fotony. Manao vaccine tsika dia manisa olona izy manentana ara-pahasalamana no ohatran'izay afaka manara-maso tsara ny fandehan'ireny Covid ireny izy zany ny tazomoka
eo reny aretina maro zay mahazo eny amin'ny fiarahamonina reny zany a fanaraha-maso moa zany eo amin'le hoe planning familial moa zany na le fanabeazanay zany ny zavatra tena hodiniana tokoa zany a le ohatrany hoe mba tosika kely zany na hoe le mba motivation an'izy ireo zany ny tsara homariana koa moa zany a tsy hisy intsony zany fitaovana hoentina miasa reny zany ho an'ny mpisehatra rehetrarehetra fa dia natao mihitsy zany le izy hoe tokony ho anankiray ihany zany no ampiasainy eto Madagasikara tsy tokony hisy hoe fahasalamana eny fotony na zany communautaire ny zatso na ny aroa. Ny alatsinainy teo no nanomboka ny atrikasa ary farana ny zoma zao manodidina ny 4 alina ny mpanentana ara-pahasalamana manerana ny nosy. Iosy ato anatin'ny faritra Iorombe no distrika ahitana olona be indrindra mitazona basy eto Madagasikara na ara-dalàna izany na tsy. Anamafisana ny ezaky ny mpitandro filaminana dia nosokafana tamin'ny fomba ofisialy teto Iosy ny 7 Novambra lasa teo ary farana ny 15 Desambra kosa ny hetsika famontsoran-keloka amin'ny fitazomana basy tsy ara-dalàna. Nandritra lanonam-panokafana io no nampahafantarana amin'ny vahoaka ny lalàna mifehy ny fitazomana basy ho an'ny olon-tsotra. Hetsika toy izao zany a dia anisan'ny manampy dia manampy amin'izay fametrahana fampandrosoana maharitra zay satria raha tsy misy ny fandriam-pahalemana dia tsy misy ny fampandrosoana vanina ka dia eto zany dia manentana antsika rehetrarehetra vahoaka ny Iorombe indrindra mba samy anatitra ny basy io tsy ara-dalàna rehetrarehetra any amin'ny préfecture ary eto dia manome toky anareo fa tsy misy ny arakaraka tsy misy ny fangalana CIN na karapanondro fa aterinareo basy dia ampy izay. Aorian'io 15 Desambra io dia isy ny fidinana ifotony atao mpitandro filaminana isavana ireo basy tsy ara-dalàna mbola miparitaka anatin'ny faritra Iorombe. Tsy voakasika amin'ity hetsika famotora-keloka amin'ny fitazomana basy tsy ara-dalàna ity kosa ny hetra na ny taotao-ketra amin'ny basy fa entanina trano ny fandoavan-ketra sy ny fanavaozana ny taratasy fa azon-dalana hitazona basy. Ingana sezaka goavana no vitan'ny AS Fanalamanga ekipa mpilalao baolina kitra eo anivon'ny orinasa Fanalamanga ty Alaotra Mangoro izao ny salotra ny anaram-boninahitra tompon-daka ny Madagasikara eo anivon'ny Pro League taranja baolina kitra izao. Toe mafy satria tao anatin'ny match 12 natao victoire araka folo izay dia defety ray dia match any Landibandera tsy desaka. Ny talesika misehatra baolina kitra na eto Madagasikara na eto amin'ny AS Fanalamanga aloha hatramin'izao dia amin'ilay resaka misy indrindro kely ihany eo amin'ny famonoana baolina. Noraisiny governoran'ny faritra Alaotra Mangoro ary nankasitrahany teto amin'ny trano Betangorona Alaotra Mangoro ny alatsinainy teo ireto délégationna mandrafitra ny AS Fanalamanga no io dingana goavana vita io. Voninahitry ny faritra Alaotra Mangoro no narovany. Ary ny Fanalamanga dia tsy misehatra fotsiny amin'ny maha-Fanalamanga azy karakarany ala sy ny famokarana hazo fa mandray andraikitra ny koa ny fampandrosoana maro samihafa maro lafy indrindra fa amin'ny fanatanjahantena toy izao izay isaorana azy manokana. Ho an'ny faritra Alaotra Mangoro dia vonina trany ny fanometanana any amin'ny fitazana ny tanora ny amin'ny resaka sosialy sy ny fanatanjahantena takan'izao misy izao. Nanaitra ny rehetra indrindra ny teraka Alaotra Mangoro hanoana ny AS Fanalamanga ny Ligue Alaotra Mangoro taranja baolina kitra. Izy ireo izay hiaro ny voninahitry ny faritra mandritra ny taom-pilalaovana 2022 eo amin'ny sehatra nasionaly. Nahavita ny fianianany androany tetsy amin'ny fitsarana tampony tetsy anosy ireo mpikambana vaovao mandrafitra ny CENI hiantso fivoriana ny zoky olona amin'izy ireo afaka 3 andro. Manaiky anaovana tombam-bidy amin'ny fananana izay voakasika amin'ny tetikasa Tanamasoandro ny akamaroan'ireo olona mety ho voakitika amin'izany hiditra amin'ny dingana fandiniana ny fanonerana ny komision'ny fanjakana amin'sahana izany. Na dia niena aza nitrangana tsy fandriam-pahalemana ankapobeny manerana ny nosy tao anatin'ny 3 volana izao dia nitrangana fakanan-keriny amina faritra vitsivitsy no mbola tsy voafehy ka tsy maintsy foanana izany araka ny tombanezaka nataon'ny Emonaty androany. Mbola ambany ny tahan'ny olona mitondra antsimokaretina VIH sida eto amintsika satria aotra faingo 300 izany kanefa hita kosa fa miamitombo ny vony ka mila fahamailona trany hoy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka.